Miresaka kely an'le le fandihizako an, mivoaka any amin'ny inona moa pejy rehetra any, misy fandihizako zay any an tamin'ny cabaret-n'ny iza moa Baobab tany Strasbourg, de nihira zay aho nihira ny misaotra mama, jereo ange e. Misaotra mama misaotra e Misaotra mama misaotra Misaotra mama Vazaha manao pindrampimbra. Dia ilay izy zany an, misy sokajin'olona, misy sokajin'olona zany an, mieritreritra fa tena tsy fahaizana mandihy mihitsy ilay izy, dia tena hoe zao ve ny mba fandihy zalahy dia anakena-njakatiana. Dia tena forcena fotsiny zany hoe forcena fotsiny amle tsy fitiavana io. Misy le le pejy zany an, fahitako anle pejy an de mitady zavatra andotoana ny image-ko, zay le tanjonle pejy ny ankabetsahany. De tsy alainle pejy mihitsy raha ohatra hoe za zao mandihy rock, Mandiraka milay be zao ito a! Jereo ange eo e! Fa io hoa tsy avoakan'ny pejy, ohatra hoe manja foana, na pejy actu mada, de iza koa ny pejy, na ny manja foana ara de nitsoraka mihitsy aho tamin'iza nihira ny niaraka tamin'i Bodo aho, tena nitsoraka mihitsy aho satria za tsy vonona andeha hihira tamin'io fotoana io an, fa mirevy any amin'ny bal aho zany de ry Bodo mandeha eo de nantsoin'i Bodo tamiko aho ndao hihira, tsy fantatra akory hoe hira ny atao an, za reraky ny voyage an, misotrosotro aho reraky ny mandeha an, tsisy souffle mihitsy de iny no alaina, ka zay le toe-tsaina zay amiko an. No tena ambany dia ambany mihitsy raha toe-tsaina. Ny na ny olona tsotra moa tsy maninona fa reo le olona mitondra pejy a de tsy mieritreritra mihitsy hoe hoe mba zavatra mba equilibré zany ny apetraka e, misy mba zavatra tsara misy zavatra ratsy a. Fa de tadiavana le le lesoka, le fay rehetra amin'ny zavatra ataonao zany an, iny ny avoakany. De iverenako le resaka hoe fandihizana, hoe tsy mahay mandihy. Fa ahoana moa ry reto le hoe mahay mandihy? Ny danse dia expression corporelle, tsisy règle zany io, tsy maintsy hanao twerk ianao na tsy maintsy hanao an'izao, tsisy règle io, fa rehefa falifaly ianao de misy circonstance ianao de de inona moa zany. Afaka mandihy izay ataonao na hanao dimboa ianao na hanao inona. Zay zany critique eny hoe tsy mahay mandihy Koto fa izany Koto izany an ho anareo tanora mbola tsy inona moa zany tanora tsisy zavatra hainy amin'ny fiainana ireo an Koto zany ange nanao concours de rock tany Antsonjombe e jereo. Rehefa manao zavatra na mitendry gitara io na manao inona io na manao inona de mianatra foana fa zany Koto zany an nanao inona moa zany jive nandihy nanao danse tany tamin'izy nianatra tany Ankatso a jereo ange ny inona moa zany ny fampisehoana dihy nataonay tany amin'ny la rotonde. Mandihy rock any amin'ny Hilton. Mandraikitra ino moa zany démonstration na rock any amin'ny Hilton. Fa aoka angamba hazava amin'le le bado rehetra sy le vena rehetra fa iny le fandihizako iny zavatra faniriana natao hampiomehy iny zavatra iny. Fa rehefa bado ny olona, io zany problème mety mamoakamoaka zavatra amin'ny pejy a, de misy ny niveau an'olona aty ambany a, misy ny voalohany voavoana, misy ny voalohany mahatakatra hoe zao no tian'i Koto avoaka amin'io, de ny bado zany de hoe tsy mahay mandihy Koto, fa rehefa manala azy de inona moa zany, jereo ange ohatra hoe manimanina be de jereo ange. Na koa rehefa miaraka amin'ny akama de mandidihy fotsiny tsisy règle fa ohatr'izao e. Tsika lova miara-dia Raha sendra mandalo dia mamakia Fa ny hafahafa le sanatria Na iza tsy tia na iza kalantsika ry lalatiana Ny fifankatiavantsika tsy azo ariana. Na rehefa bal mihaja ny tena inona moa zany olom-boafidy na tompon'andraikitra na manana toerana amin'ny fiarahamonina dia manao fandihizana angetroka, ohatr'izao ny fandihizana angetroka. Dia tsinontsinona daholo.